Efatra no nampidirina am-ponja vonjimaika, iray ilay zandriko izany, ilay anadahiko. Dia ny telo afaka daholo. Dia ny telo afaka madiodio. Mbola marary ohatran'izao ary tokony mbola hoentiko any amin'ny hopitaly. Raha ohatra ka hoe resaka halatra sy famonoana sy ady dia mety hiteny aho hoe resaka ady any ambadika any. Fa eo amin'ilay filazana anà tany amin'ny polisy hoe manafina basy ianao, mitazona milisy. dia misy ambadimbadika politika ihany fa ho hitantsika ihany ny tohiny satria tsy vao zao, efa ela nitadiavana an'izany hevitra zany hoe hisamborana anah fa za zany ataoko hoe inona moa le fahadisoana ataoko, hevitra no tsy mitovy a, mampiseho maneho ny hevitrako za raha ny tena izy tena marina, raha olona marina ny filoham-pirenena amin'izao fotoana izao a, tsy tokony nandaka izay olona teo akaikiny retraretra nahatonga anazy amin'izao toerana izao satria Ny olana misy amin'izao fotoana izao dia efa manao kajikajy politika sahady hanao élimination na psychologiquement na élimination physique na élimination amin'izay hitondrasan-dry zareo anazy. Ataoko hoe psychologiquement hoe ampitahorina za ohatra satria izao mahasahy miteny ary mahasahy mikapo-tratra.